Fantatrao ve iza ny fidiko? Numéro un, tsy le amin'ny bileta tokana fa le vita malagasy e! Ieny oa! Aa! Aa! Salama tompoko manasa anao anaraka an'ity vaovao ty vaovao Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira tsy vitan'ila salama Kaiza kaiza ry sakaiza ary tsika zany andeha ho aiza andeha hamonjy le zavatra karakarain'ny skies Fa inona le skies raha te hijery de ndao fa orinasa hampandroso ny toekaren'ny taninao De inona no hita ao foire de la rentrée zao de milamina ny fidiran'ny Mpianatra anie Antanimena, ao amin'ny kianjaben'ny Esca, zay no tena ataon'ny Skies mikarakara hetsika. Iza avy moa zany ireo olona hofidiana? Tsara ho fantatra ihany sao tsika samy variana. Ho hita eo indray zay lany fa na tiana na tsy tiana, zay mena vola miteny, zay volamena mangina. Lalatiana Ravololomanana ohatra dia kandida tsy miankina, antoko mpanohatra. Fantatra amin'ny anarana hoe dame de fer, karatra mafy zany, aza manary joker. Huh, Lalatiana ihany fa Rakotondrazafy mpanao gazety fantatsika mianakavy ka na iza tsy tia ka halantsika ry Lalatiana, freedom ny azy raha mba tiana ho fidiana. Tohizana, izy no tompon'ny Mada Vision, ankehitriny mety ho lasa hoe Mandat Vision. Mandeha ve izy ao e? Raha lany eo izy ho raverie, dia ary Lala Ramanantsoa ho ramatoa braderie. Izy tanora, candidat favori, manampahaizana io, zany tsy atao mahavariana. Marina fa ny vahoaka indray no ho tantanana, tanora te handroso koa tsy azonao sakanana. Mbola vehivavy no ampahafantarina antsika, Ramatoa Rajerison Véronique, candidat atolotry ny URNM, aleo hiomana rem satria Dago mila renina. Azo fidiana tsara izy ary koa tsy afenina. Very tsika raha tsy misy an'i Véronique Tsy haiko aloha anao fa zaho tsy te hanenina Favori koa re ny anaty pronostic. Efa ben'ny tanàna ingahy Ravalomanana Natolony ary neny mba hanohy ny lalana Lalao Ravalomanana candidat ny tim Tena faly an rahalahy Lewis Humm mitaky n'inona. Andry Ranaivo na Andry Concept Vonona handray andraikitra na dia voaka sepotra Stand up Tanà no manolotra azy zany De tsangana Tanà raha izy zany no lany. Iarimanana, Raniry Arinosy mamita iraka fa izy no notendren'ny Amiraly Didier Ratsiraka. Mazava ho azy fa menamena ny loko dia Arema ilay antoko. Manaraka, Pasitera Rakotoaritsifa mikasa hanamasina an'ity tanàna ty fa maloto e! Mila mifankatia ny Malagasy miray zay le mamimi. Farany, Hery vaovao Rafalimanana. Ny hvm rehefa hery dia tohanana. Nirotsaka izy taloha fa resy tamin'ny famaranana. Aingam-pandeha ny masinina ka saro-tratrarina. Farany, vao misy venty ny Hery Rafalimanana. Tena mety ho lany izy a, tsara fanohanana. Tapany mavo le lokon'ny lalao famaranana. Izy koa mahery ho an'izay tanjona tratrarina. X zéro 34, double sim, efa misy internet sy facebook amin'ny vidiny 1900 ariary ao amin'ny Telma irery ihany dia averina 100% aminao amin'ny alalan'ny bonus. Hitanao eny amin'ny Telma Shop. Telma, safidiko numéro un malagasy. Développez votre capital humain avec Kentia Formation. Et commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Salama tompoko, salama lama lama la tompoko. Te hanaraka an'ity vaovao, an'ity vaovao. Mpandraharaha ara-toekarena gasy anankiroa sy mpandraharaha anankiray izay teratany sinoa izay voalaza ho trondro be amin'ny fanaovana trafika ireo azon'ny raozy izay maniry eto amintsika. Andramena zany ry anona bois de rose koa sao tsa izy tsy niteny fa ny bianco nahita hoe ny anao misy vay. Notanana teny Ambohibao ry zareo tamin'izay dia niakatra fitsarana teny 67 indray. Teny amin'ny chaine pénale anti corruption no andiadiana adin'ny fito nokikisana coco. Dia nanana porofo ny Bianco, porofo mazava tsy nasiana blanco. Ny Alliance Voary Gasy koa dia nanontsana kay, 40 conteneur be zao vao isanay. Avy eo ny Bianco tonga any Sakay, fa reto no tena tompon'ny fakana kitay. Marihana fa telo reo de le ray no atidoha, bois de rose saika ondrana tany Chine moa nandalo fitsarana fa navositra avokoa, tsy voasazy aho mandrapanisako tic tac do. Sosialy, nitokona ny mpianatra Ankatso. Ry zareo mantsy mba te hianatra ko. Ny faculté des sciences amizao no tena mikatso, ry zareo kosa vao manomboka mianatra moa. Mila mitandrina tsy idiran'ze matsatso. Ny mpanararaotra misy foana indrisy. Bingo ray loha sa tsy lozan'ze mpanao matso. Hanampy trotraka ze olana efa misy. Ny anton'izao zava-mitranga izao dia tsotra, ny zavatra takian'ny seces dia mbola tsy mipoitra. Manao poketra huitre mantsy ny ministera ka ho taona fotsy hatramin'ireto universitera. Ka hihatry Rafanja amiko. Grevy ny mpampianatra. Grevy ny mpampianatra. Tsy mianatra ny mpianatra. Tsy mianatra ny mpianatra. Lasa migrevy. Lasa migrevy. Tonga ny Emmo-Reg. Ny mpampianatra dia manameloka ny herisetra na iza na iza no mamelka itoy ny grevy mbola tsy asiana teboka anaty filaminana fa tsy pelipelika. Manam-bahiny ny fandaharana. Zovy, Jessie Flevy hoanina amin'le fihetsika mitovy e! Zarao vaovao zahay fa ialahy hono nisy nanendaka sa hoe laingako zany mba manasy hiresadresaka. Eto andrenivohitra, indrindra eny Analakely, ianao le mpandeha alina io, mail ianao f'enao nge misy mijery e, andian'olona maromaro, miafina ambanin'ny arcade, miandry kendry toa an'ireo fa mody manalaza, bataina ianao de presseny de apakany sisiny, alainy daholo ze tiany de dakany de asainy mikisaka, arcade Analakely de mahazo ny faritra Ambodifilao, amin'iny matetika ny tena miseho ny action ohatran'izao. Marina fa miasa mafy ireo mpitandro filaminana, manao patrouille, manao PR dia misava an'ireo fa mivilana. Fa tena tsy ampy izany e, tena tsy ampy hoa ny ora fandalovanareo fa fantatry ry zalahy. Dia zao, manamafy ny mponina eny an-toerana fa misy amin'ireo mpitandro filaminana mody miserana, avy etsy dia maketsy dia makatsy nefa miray tsikombakomba amin'ireo mpanao asa ratsy. Tany Toliara, koropaka amin'ny vahoaka sy ny zandary, fasika sy rano indray mifangaro. Tao amin'ny tanàna iray atao hoe Ampasikibo, malaza feno mpivarotra rongony be ze tsy izy. Rehefa avy nitrotroka de coups reto jiolahy anankiroa, dia nampiseho ny asa ratsiny fa eto Mokondoha. Mpifankatia kely manja kely avy nampiaraka andeha hody no sendran'ireo tsy mataho-tody, ka mibetroka dia nanambana mikalaza fa hanendaka. Ilay tovolahy kosa niaro tena, niaro trafelaka, nefa voasintona ny finday. Tena ny voatrobaka le sipa kely tafatsoaka fa nahay ny Ka mailo ianao raha havana fa faritra Mentoliara Mirongatra ny asa ratsy satria miparitaka ny jamal Yeah Mailo ianao raha havana Yo, Mailo ianao raha havana fanadinam-panjakana, mpanala CP, tsisy tanany rakiala nefa mampiasa cahier, de mandray stylo koa ve? Elle utilise CP, atsoy izy hoe voajanahary hatrany am-boky izy io ry se. Samia maka lesona e, tsisy mafy tsy laitra. Zao zany le tongotra mby anaty solaitra Zay kamokamo mianatra, io ny ohatra mandaitra Sao de anaovany pompe eo elah zay vao tena taitra. Laingako zany. Miala tsiny ranabavy, ty moa vaovao tsy matotra fa feno vazivazy Ka de amiratra anie ny ho avy, peo ary ny dimy e, oay! Azafady. Iaraha-mahita fa maloto ny tanàna, miakatra ny fofona na mangatsiaka na mafana Tsy mifidy toerana ara-poritra mazàna, tabapako daholo rehefa ankalamanjana. Na ho amin'ny mpitsindroka na ho amin'ny mpanary, fantaro manomboka androany fa voararan'ny lalàna ny sachet plastika izay miasa sy mandoto tokoa eto amintsika. Ny mpanamboatra, ny mpivarotra, ny mpividy, ze mampiasa e! Tonga dia mandoa lamandy amin'izay fa tsy lasa e! Folo hatramin'ny 100 tapitrisa ariary na migadra enim-bolana hatramin'ny telo taona mihitsy ary dia ireo sachet fampiasa eny an-tsena. Hanomboka ny volana oktobra dia tsy ekena intsony ny fampiasana azy. Resaka olon-dehibe fa tsy vazivazy. Na te hanampy anay MVola, na toa ka hiantso anay taovy telma mora. Na te hampiasa karjela, karjela, ampiasao e! Misaotra tompoko, misaotra anao, nanaraka an'ity vaovao, ty vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila misaotra tompoko.